Faly manoana ny fiadanan'i Jesosy Kristy Tompo amintsika tokantrano indray nahatratra an'ity andro androany ity. Mbola samy velona aina izaho sy ianao. Miala tsiny fa le verset teo no tsy nety dia ao amin'ny Genesisy kay ilay izy, Genesisy toko faha-19. Genesisy toko faha-19 andininy voalohany dia miala tsiny indrindra tompoko fa alohan'ny hitondrako ny fijoroan'ny vavolombelona dia hivavaka antsika. Andriamanitra Rainay tsara indrindra, misaotra anao indrindra nahatratra an'ity andro androany ity indray izay mbola afaka miantso ny anaranao, mbola afaka hizara ny hatsaranao. Tompo malala ô, mitenena eto am-bavako ianao, mitenena eto ianao ary ny fijoroana vavolombelona izay atao hoe dia ho voninahitry ny anaranao irery ihany. Misaotra Dada ô. Amen. Amen. Izao ny alohan'ny hijoroako an'ilay vavolombelona hizarako azy dia dia vakiko ny Genesisy toko faha-19 andininy voalohany hatramin'ny raisika hatramin'ny fahatelo ny anaran'i Jesosy ny nandravan'Andriamanitra an'i Sodoma sy Gomora sy ny namonjeny an'i Lota. Dia nankany Sodoma ilay anjely roa nony hariva. Raha Lota nipetraka teo am-bavahadin'i Sodoma, ary raha nahita azy Lota, dia nitsangana mba hitsena azy izy ka niankohoka tamin'ny tany. Dia hoy izy, Mba mivilia ianareo tompoko ato an-tranon'ny mpanomponareo, ka mandria anio alina ary sasao ny tongotrareo. Ary hifoha maraina koa ianareo, dia handeha amin'izay lalan-kalehanareo. Fa hoy izy roalahy, Tsia, fa hitoetra eto an-kianja ihany izahay anio alina. Ary efa noteren'i Lota fatratra izy roalahy, dia nivily tany aminy izy ka niditra tao an-tranony. Dia nanaovany nahandro izy sy nanendasany mofo tsy misy masirasira, dia nihinana izy. Amen. Le izy moa zany hoe fahitana ny hitako tamin'ny maraina zany zaho anatin'ny vavaka nahita anjely anankitelo. Efa akaiky marairaina zany le izy, efa akaiky maraina. De izaho zany anatin'ny vavaka anginina zay an, de le mpanompon'Andriamanitra zany sahalan'ny hoe hitako ao amin'le fahitana zany an, za zany mandohalika, mandohalika za de ny lohako ambany. Satria zany aho tena hoe mivavaka mitaraina amin'ny Tompo aho dia ny lohako an mipaka amin'ny tany. Dia mivavaka aho dia asa ao anatin'ny vavaka zany mahita anay manao boribory. Dia za zany eo dia mahita an'ireo olona ireo manao boribory an, dia ilay olona mitarika eo devant ilay mpanompon'Andriamanitra. Dia ilay anjely amin'izay zany an, nahita za Samy milahatra miaraka aminay eo izy an, fa miavaka le anjely, izy manao akanjo fotsy, manao akanjo fotsy izy dia misy sabatra, le sabatra sahalan'ny misy place misy an'le sabatra amin'ny ilany ny ilany ny ilan'le tanany ny ilan'le vatany ato amin'le ankavanana, de misy à gauche de misy à droite de ny anankiray aty amin'ny farany sahalan'ny hoe anilako ny anankiray, misy telo zany zareo, amen. Dia anatin'ny vavaka mamarana fotoana ilay mpanompon'Andriamanitra, hitako ilay anjely telo. Aleloia. Dia dia za anatin'ny mivavaka tena mivavaka dia ohatran'ny ohatran'ny hoe re tsy tsy matory aho an, fa ohatran'ny hoe tsy tsiariko hoe aiza aho. Rehefa avy eo zao ohatran'ny misy zavatra tsy mahatsiaro ny tenako izany aho, dia iny izany hitako. Avy eo taitra, ah nahita anjely ho'a za. Tena faly be aho, faly aho satria misaotra Jesosy aho. Dia ilay izy izany ahaizako azy hoe anjely mpiady misy sabatra teny aminy, misy sabatra teny aminy. Haleloia! Tsara ny Tompo ry hava-malala, tsara ny Tompo rehefa antsika mitady azy andro aman'alina, mahita ny voninahiny, mahita ny mahita ny zava-mahagaga izay mbola tsy hitantsika ary maniraka ny anjeliny izy miaro antsika. Miaro antsika ao anatin'ilay mivavaka, miaro, mandefa ny anjeliny izy satria anjely mpiady io hitako io satria misy sabatra teny aminy. Dia hitantsika koa Andriamanitra naniraka ny anjely handrava an'i Sodoma sy Gomora. Azafady, naniraka anjely izy handrava an'i Sodoma sy Gomora izany hanavotany an'i Lota tao sy ny fianakaviany. Aleloia. Dia hitantsika Lota sahirana nampandroso an'ilay anjely. Izany moa izany tamin'ny andro taloha ohatr'izany tena hoe hitan'ny vatana. Eny na amin'izao ihany koa afaka maka endrika ihany koa ilay anjely arakaraka ny arakaraka ny mission mpanaovin'ny Tompo an'izy ireo izany. Amen. Dia tsika ihany koa ahafahan'ilay anjely handroso ao amintsika, handroso hiaro antsika. Amen. Dia tsika izany mila mana fiainam-bavaka foana miray amin'i Jesosy foana. Ary indrindra indrindra manamasina ny tenantsika satria fantatsika ilay anjely ao anatin'ny fahalotoana sy ny tsy fahamasinana dia tsy afaka manatrika eo izy. Amen. Satria masina, masina hitantsika hoe masina ny Andriamanitritsika. Aleloia. Dia rehefa tsika tena hoe satria tsika mivavaka iny anie mampandroso an'i Jesosy ao an-tranontsika e. Dia tonga izy maniraka ny anjeliny, tonga izy mamangy antsika. Amen. Tonga izy dia za zany le amin'ny farany za mivavaka eo an, tsaroako tsara za sahala ny manao combat amin'ilay farany iny aho. Tena hoe miady tena hoe Jesosy ô zao ny olako, zao ny problemako Jesosy ô. Ohatran'ny tena hoe manao manao vavaka combat zany aho e. Dia hitako ilay anjely eo akaikiko dia ny anankiroa eo amin'ny ampovoan'ilay manao sahala manao ronde zany ilay olona dia za sahala ny hoe ao anatin'ny manao ronde nefa ilay izy an sahala ny hoe vavaka en ligne fa sahala ny hoe hitako amin'ny fahitana zany zahay manao boribory. Dia ny fahatelo sahala ny hoe tsy haiko na anilako izy na afara fa ohatran'ny anilako ilay izy an, dia ny anankiroa eo ampovoan'ilay olona mivavaka. Amen. Izay zany no fahitana ny hitako tamin'ny maraina. Dia isaorantsika Jesosy an, deraina Jesosy mpanjakan'ny mpanjaka maneho zava-mahagaga amintsika. Aleloia. Dia voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany, ho azy hatramin'ny taona indrindra ho mandrakizay. Amen amen raha mbola tsy tonga Jesosy dia mbola miverina eto hatrany isika. Haleloia.